Anisany Ramafana ary nahina hiteraka korotana ny zavatranga tao tsy ombeany tsy monosy ao dia ilay fondravana trano tamina toerana iray androany nisy ny fionan'ny tompon'andraikitra na ihany koa ny solitenany ireo ravafananana tampana gazety na fahana izy ireo nitondra ny fomba fijeriny Taoli ny etrakitraka izay nampiarina tamina ramatoa iray voalaza fa tompona tanana iray tao tsy ombe dia nitsangana ny mpiaro azy ary nampiseho ny mpanao gazety androany tolakandro manohitra ny tsirariny izay niantra tamin'ity ramatoa ity izay niara nyfandroana tamin'ny taniny izay efa mipetraka nandritra ny 5 taona no mafisin'izy ireo izay nijoro fa voafitaka ny fitsarana ary mbola matoky fitsarana izy ireo amerina ny taniny tamin'ity ramatoa ity Nagaga nefa efa nanao sakana na opposition ramatoa reonay tamin'ny 27 octobre 2012 zay nahazako andreo akize de réception tamin'ny 9 janvier 2013 ka manana an'io sakana io na ny chef division Nani inspectera de domaine ao ambovimbe androny io acte de vente tsy ara-dalàna na misosoka io no nahavoafitaka ny fitsarana ambaratonga voalohany tao ambovimbe androny ka namoaka didy fa omena ilay mpividy io tany io satria disponible rehefa zany naniraka olona valo ambin'ny folo lahy ireo mpividy ireo avy any ambany androny ka nanipitsipy ny tranony ramatoa io sy ny entany rehetra saika maty ramatoa io tamin'ny fotoana io fa isaorana manokana ny gendarme reo pirenena tao antsiombe rehefa nantsona andro nantsona alina dia tonga ka nanavitra ny aina ramatoa fa raty zany dia maty tao ramatoa io araka ny fanazavana ato ato no amoaka didy momba ny raharaha tamin'ny tao tsy ombeny ny fitsarana ambony